Aty am-piandohana dia te hiala tsiny aho, te hiteny hoe tena hoe nandramako fotsiny e. Be dia be nareo no miandry hoe Black Nadia, aiza le crème, aiza le crème, aiza le crème. Dia nanao an'ity vidéo ity aho. Vidéo sans filtre izy io an, hitanao ny hafotsiko ny vatako. Sans filtre hoa io vidéo ataoko io. Io ny lokon'ny vatako amin'izao. Nandramako fotsiny hoa ilay izy, tena ialako tsiny satria be dia be izao ny hiteny hoe hum lasa fotsy be ianao, tsy matoky tena ianao, izao izao ianao. Samy manana ny safidiny ny tsirairay. Fa tena nisy antony lehibe an nanandramako an'io zavatra nataoko io. Dia io lasa fotsy be io hoa an, io ny résultat an, io ny tendan'i Black Nadia amin'izao lasa fotsy be, io ny tanan'i Black Nadia amin'izao. Tsy hanalava resaka aho fa tsotra fotsiny. Ianareo le liana daholo regny an, misokatra manomboka androany ny commande nareo. Efa afaka manjify nareo fa à condition tsy maintsy za Black Nadia no miresaka aminareo. Vao olona hafa mandray anareo dia tadidio hoe mpisoloky izay. Aleo ampidino ity sao dia ataonareo fa lainga io, io ny tatouage-ko. Lasa fotsy be ny tratrako. Za Black Nadia ihany no miresaka aminareo fa vao olona hafa dia aza matoky satria za rery no manana an'io secret an'io crème io. Ny charbon tsy hitovy amin'ny gâteau crème mihitsy neny a! Matoa tsy hohanina amin'ny vava io charbon io ratsy fa gâteau crème ma chérie azalahy! Dia hiteny ndry hoe tsy fier za! Vola anie no mahafotsy a! Vola mahafotsy. Bon, ny akahy ty juste fampatsiahivagna fô fa io samy mbola amy décision ny fiaignananazy. Question nakahy, ohatrino ma crème ny Black Nadia io? 200 000 ariary, 300 000 ariary? Mety ho voavidinao izy fa ilay problème ateraka le raha amy vatagnanao mety tsy ho voavidinao. Mety hiteraka problème de la peau amin'ny aigninao. Mety hiteraka cancer. Mety hiteraka problème de rein. Aleva honogno ty. Black Nadia ny mety managna moyen andehanana à l'extérieur pour traitement e. Fa anao lay nanjifa nividy, est-ce que hoe managna moyen ve? Za zany mainty dia tsy mampiasa crème manafotsy. Misy fotoana mampiasa perruque parce que j'aime bien changer de coiffure, fa j'assume également ma tête sans ma perruque et je suis noire. Za mainty, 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 mainty. Rehefa mbola tsy amboarinareo anatin'ny sainareo zany hoe tsy problème ny atao hoe mainty a, de mbola misy foana ny olona afaka mandrebireby anareo a hividy produit manafotsy, satria nareo manko na hivadika fotsy ary tsy ho fotsy naturel mihitsy nareo satria nareo ary mainty. Tsy haiko azonareo ve zany le tiako tenenina? Za zany tsy manao hoe tsy sans négativité hein, vraiment c'est pas une critique, mais za zany mainty et j'assume, voilà. Fa naniko tsy asiako filtre, tsy asiako modification, tsy asiako montage, tsy asiako inona mihitsy ty vidéo ty a ahitanareo any tarehako avec mes ridules, parce que je commence à avoir des petites ridules. Mandroso manko le taona e, mandroso le taona. Manao ohatr'izao zao de efa misy ride. De zay. Manasa tarehy de mampiasa crème, de zay ny azoko atao angambany a, manao crème hydratante fa tsy hoe éclaircissante, satria manko nareo araka ny tenin'ny mamanay zay, le fotsy hoditra an'olo reny tsy hameny anareo, le volo tsotra reny tsy hameny anareo. De zay. Bisous. Hitanareo a, tsara ny mainty, tsy ratsy zany ny mainty, tena tsara be, tsara be ny lehilahy mainty, tsara be ny vehivavy mainty. Ny antony mahatonga any amin'ny tena zany angamba efa tonga de fantatrareo hoe te hiresaka an'le produit cosmétique mahafotsy be za. Ho an'ireny mpamokatra produit cosmétique reny, raha tsara ny produit nao a, tsy haiko hoe iza ny responsable manome certificat hoe ara-dalàna, certificat ara-panjakana hoe tsy dangereux ho an'ny fahasalaman'ny olona mampiasa anazy zany produit anao. Ary tena tokony ho araha-maso akaiky, arahan'ny fanjakana maso akaiky a reny mpamokatra produit cosmétique ao Madagasikara ao reny. Fa io a, na carbonate na Colgate atambatra ko raiky de apitako amin'ny tarehiko de lasa fotsy be za, de afaka mamokatra crème za hoe mahafotsy. Fa moa ve ara-pahasalamana iny zavatra ataoko iny? Tsy ho dangereux ve iny zavatra ataoko iny ho an'olona? Hitanareo re olona, ny olona mitady vola de mitady vola, zay ny anarany. Vola ny tadiaviny miditra ao am-paosiny. Fa ny anao, ny fahasalamanao tsy ho voavidinao vola zany mihitsy. Ny fahasalamanao, raha vao may io tarehinao io, may hoditrao io, voan'ny cancer ianao. Be dia be ny olona lasa jamba, tsy mahita noho ny mauvaise produit cosmétique tsy ara-dalàna, tsy manara-penitra tsara amin'ny fahasalaman'ny olona. Betsaka ny olona voan'aretina. Tsy vehivavy tsy miteraka dia mety hitanao inona ny fandraisan'izany. Resaka fahasalamana io. Misy tsy mampiteraka io rehefa ratsy. Mahajamba, mahavoan'ny cancer. Ny anazy vola miditra fa ny anareo fahasalamana simba. Satria nareo mieritreritra hoe ratsy ny mainty. Tsy ratsy ny mainty fa tsara. Pas la peine ianao manova ny couleur anao. Tsara ohatran'ny fotsy ihany. Fa aza manaiky ho ambanimbaniana hoe ratsy ny mainty. Aza manaiky ho simbaina amin'izany ny saintsika. Fa tsara isika mainty dia tena tsara. Tsy ratsy. Mitandrema fa ny olona rehefa mitady vola tsisy irarahiany an'izay momba anao sy ny fahasalamanao izany. Vola miditra ao am-paosiny manahirana anazy dia manao publicité izy a, dia manao izy hoe jere za fotsy be. Fa maninona? Tsara anie ny mainty. Tena tsara. Dia mitandrema fa voan'aretina fahatany. Tena dangereux be io a. Dangereux be. Misy olona feno bay ny sandriny, misy olona tena simba mihitsy a amin'io zavatra io. Mba manaova recherche kely nareo amin'ny internet hoe produit éclaircissant. Ny mauvaise effet an'ilay izy. Ndraso fa hanao vidéo za hatoroko anareo tsirairay eto ny olona nampimokatra nanao an'ireny zavatra ireny a, dia ny conséquence ny ratsy taminazy. Eto aho dia hiaro an'i Black Nadia aloha aho, tena hiaro an'i Black Nadia zaho eto. Satria lasa resabe amin'ny tambajotra serasera eto mahakasika ny crème vilin'ny Black Nadia. Ny tiako volany zany dia izao, voalohany, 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 voalohany dia izao, i amintsika amin'ny Facebook ato nindesan'i Black Nadia basy na meso hoe tsy maintsy hivily an'ny produit mahafotsy maha Michael Jackson io, i amintsika ato nindesany meso na nindesany basy tsy maintsy mivily an'ny produit-ny io. Za raiky voalohany, safidinao na hivily na tsy hivily, tsy misy hanao forcer anao mihitsy, safidinao, safidin'le olo mividy mividy, safidin'le olo tsy mividy tsy mividy. Zay raiky voalohany, varotra io, tsy fanerena ozy fanoharantsika zay. Faharoa de zaho ty zany tena raha mahagaga anakay, fa ela avao nisian'ny na maromaro tsy produit mahafoty reto ta Madagasikara teto, hitako tamin'ny Facebook teto, fa ela nahitako olo manao publicité mahafotsy e, mahafotsy, mahafotsy, fa tsy karaha tsy nanisy resaky, karaha tsy nisy nanisy niresaky mihitsiny. Mais pourquoi zany lafa Black Nadia ro nivarotsy produit mahafotsy lasa resabe le raha? Zay gnay zany tena mahagaga anakay amintsika zay hoe pourquoi lafa Black Nadia zany namarotra an'le produit de lasa resabe oatatatatata. Tsy idirako ny resaky charbon sy ny gâteau crème, zaho tsy miditra amin'igny fa le resaky varotra zany. Misy miteny koa amin'ny commentaire agny hitako hoe eh, mba nandalo labo ve na nandalo hanina ve io produit amidiny io? Ha! Nandroany zany nareo vao mahay hoe mandalo labo sy mandalo fitiliana amin'ny raha vily rehetra Madagascar ao. Ry manala mony manala parasy tsy haiko manala mony manala panda nga nandalo tamin'ny labo rey ividianareo iaby eran'ny Ambodin'Isotry amin'ino io. Fa lafa Black Nadia zany de mahita raha ho teneninareo am'le raha. Ah kosa, tena iarovako am Black Nadia kosa aloha le raha satria ohatrany misy fanavakavahana zany le raha. Tena misy fanakavahana fijerena volon-koditra an'olo zany rehefa nisy olo namoaka raha raiky nefa taloha tsy nasiana resaky fa ze Black Nadia namoaka ny produit-ny io nasiana resaky be oatatatatatatatata eran'i Madagasikara, eran'ny tambajotra serasera. Ka somary hiaro tena miaro am Black Nadia zany io satria tsy. Magnano mbala tsara mbala tsara ho an'izay magnaraka zany an, misy koragna hely tiako ambara ty mikasiky Black Nadia. Le crème alafon'ny Black Nadia zegny efa nanjary foutrage. Mahagaga za tsika olombelogno. I raha igny koa tsy tianao, anao afaka tsy mivanga fa izy nagnano publicité raha andeha lafony. Fa izy tsy nanerivozogno atsika andeha hivanga izy io. Avy eo misy atsika zegny magnaratsy Black Nadia, anao ty ô jôby, anao zao fa tsy jôby, fa tsy tokony Black, tsy haiko Blanche Neige, fa tsy tokony i Black zegny agnaranany. Mahagaga za. Hitanao rô, izy nandafo zo, velon-tegna ninany, izy nagnazo sitrapo ninany, fitadiavagna. Fa tsy tokony ankaratsiantsika karaha igny zegny le Black Nadia amin'ny fitadiavany vôlanany, amin'ny sitraponany, igny moa le tanjogny tiany amin'ny fiaignananany de tsisy olo tokony andeha hidriky fotorazy be karaha igny satria mampalahelo. Ne misy olo zio atsika ato, andeha handafo lamba raha andeha ataony, i olo igny fa tsy tia i lamba igny. Raha hafa raha volagninao, i olo ankafa tsy tianao raha lafin'olo igny, anao tokony manginy fo zegny, anao tsy midriky magnasasa izy, anao tsy midriky commentaire aminany, andafo savaty izy io niany tsy tianao i savaty igny, lasa fanitsirana, mahagaga za, tegna vraiment facebook ty magnaboaka hoe izôvy ny olo tena mitsara velatsihy amin'ny fiaignanantegna, mibaribary ao mintsy zegny le raha. Satria le raha ataonao zegny nefa tsy tokony ahitagna commentaire zegny ahitagna volagna ahitagna critique fô. Tsy ino raha tiako volagniny havako aby avy amy crème ny Black Nadia ty oe. Mety atsika magnano comédie izy io e, raha fa ataon'olo jiaby na za zegny fa misy ny sasany efa faniritsiragna le velon-tegna ny sasany zay le mahatonga izy. Eh hatrany vitin'angôfonany koa mbala azontsika capture amy sary fô e. Igny ny soanany, tsisy raha afaka ataontsika. Sitrapony nany, velon-tegna zo, izy tsy nagnanterivozona antsika andeha hivanga zo. Fô ho an'izay tia aminany de libre ho antsika zay le Black Nadia. Ho an'izay tsy tia zegny mba tsy haniratsira fa mba mizaha mahita de vita. Merci.